Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia, 7 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 8 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,6 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja, manodidina ny 1,8 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Manakara. Hiodina ho avy avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,7 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, hahery ny any amin'ny tapany atsimo. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,6 metatra ny any atsimon'i Toliara. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona hiserana eo anelanelany Analalava sy Nosy Be. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra.